Zaini yamnini vovoin fa ankala zaina androani fa dimambropoli ni volana zona ni andro irai sampirenien wani tantsambo na ni journée des gens de mer ni maso ni tantsambo manerantano loaevitra netina amin'ny fankalazana ity andro androani ity ni saraka izany ni afatry ni talie general ni APMF ni colonel Lazipa Jean Hubert zaini yompana indrindra amin'ny fanetana ny reo tantsambo afantatra bebe kokoa ni Ankalazana androany fa dimambropolo ny volana jona ny anjo natokana ho any tantsambo na ny journée des gens de mer iraisan'ireo firenena mikambana ao amin'ny organisation maritime internationale na OMI ny loahevitra nosafidiana amin'ity taona ity dia ny hoe ny mahasoa ny tantsambo na ny hoe bien-être des gens de mer. Araka ni nananti tsantera ni secrétaire général ni OMI, Monsieur Kitak Lim, amin'ity taona ity, ny anjon'ny tantsambo dia natao indrindra ho sehatra iray hiarovana izay mety ho fiarovana mahasoa ny faripiainan'ireo tantsambo amin'ny fanatanterahana ny asany eny anivon-dranomasina eny sy ahafahan'ireo orinasam-pitaterana an-dranomasina sy ireo mpisehatra an-dranomasina rehetra ny manome hasina sy mampanandanja ireo fepetra izay efa noraisina ary amafisin'izy ireo hatsany ihany koa ny fahatsarana atao amin'ny fanomezana kalitaonasa mendrika ho an'ny tantsambo sy handraisany anjara amin'izay mety mahasoa ny fiainan'izy ireo. Raha ho antsika eto Madagasikara manokana dia ho hampiaharina amin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ranomasina ny journée mondiale de la mer amin'ny faran'ny volana aogostra anontoliara ity fankalazana ny andron'ny tantsambo ity. Hisy arak'izany ny famelaberara-kevitra sy ny fifankalozana miompana indrindra amin'ny zo sy ny fepetsa mahasoa ny asan'ny tantsambo. Hisy ihany koa ireo hetsika maro samihafa izay hokarakaraina. Asaina arak'izany isika rehetra hanotsona sy handray anjara amin'ny ireo loahevitra izay ho karakaraina ireo ho fanohanana ny tantsambo malagasy. Misaotra ary mankasitsaka ary miarahaba ny tantsambo rehetra. Tapitra ny vaovao zao alina izao rehibijery ajaina isaorinsika tany tokantrano tany nahatra anjery hatramin'ny farany. Mirary fety sambatra ho antsika ny vondrona MATV ary samy ho tratrany ny 60 jona 8 sy 2000 avokoa. Mahitraka veloma mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko.